Alin'ny alarobia, 7 febroary, taona 2024 sy 2025 manolotra ny arabo. Ombam-pirarintsoa tompoko lasy tompoko vavy ary manasa antsika rehetra ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Miarabanao ihany koa sy belara andre mazava. Miarabanao Mikaela Andriambolaza ary miarabantsika rehetra mpanaraka ny vaovaon'ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao maneran-tany no manasa antsika anaraka izany hatramin'ny farany. Etapany voalohany amin'ireo lohatenim-baovao no andeha hoarosoantsika izao, mijoro mpitarika ary mametraka ny fitiavan-tanindrazana ibaiko ny asa rehetra ataony amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara, ny filoha Andry Rajoelina ho izy nandritry ny lahateniny ho fahatsiarovana ireo martiora lavy ny andro ny 7 febroary 7 sy 2 arivo. Milohan'ny filoha Andry Rajoelina kosa ny fampiasana fitaovam-piadiana andavoana ny mpiray tanindrazana amin'ny teny. Efa manomboka mihena ny maridefy ny renirano sisao niaraka ny tatitry ny sampana miaro amin'ny tondradrano eto amin'ilay makatanin'Arivona Apipa androany tamin'ny fitora maraina. Nidina ohatra 50 metatra ny avon'ny renirano sisaony manandifena mpitatafika androany maraina araka ny tatitry ny Apipa hatrany. Vinavinaina mbola hidiny ireo maridefy io saingy miakina amin'ny fivoaran'ny toetrandro ao anatin'ny 40 ora kosa izany. Akandim-bahoaka fiaravaventy iray no nanarifako teo tokony tamin'ny 3 ora tolakandro androany raha nambarany mitondra ilay fiarabe dia ny kaomina Antananarivo renivohitra mihitsy no naniraka azy anary ny fako avy any Anosipatrana hoeto ankadim-bahoaka tsy manataratasy fahazondarana ny anary fako anefa ity fiarabe ity raha nanao fizavana ny mpitandro ny filaminana. Ary ho arahantsika ao anatin'ny songadina ho amin'n'ity androany ity antso ny vonjitaitra ho an'ny fitondram-panjakana no entin'ny tompona andraikim-panjakana rehetra ao amin'ny distrika ny Morombe no ny fatetsehamany tohodrano manondroka ny tanimbary rehetra amin'ny kommune 5 mandrafitra ny distrika tanimbary hatrany amin'ny 7 arivo hektara no karakaina raha vao tapaka ny famatsin-drano amin'ireo kommune ireo raha ny nambarany solombavam-bahoaka ny Morombe. Fa mijoro ho mpitarika ary mametraka ny fitiavan-tanindrazana ibaiko ny asa rehetra ataony amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara ny filoha Andry Rajoelina ho izy nandritra ny lahateny ho fahatsiarovana ireo martiora izay lavo ny andro ny 7 febroary 7 sy 2 arivo. Milohan'ny filoha Andry Rajoelina kosa ny fampiasana fitaovam-piadiana andavoana mpiray tanindrazana amin'ny teny miantso firaisankina fitsipahana ny fizarazarana sy ny fampiadiana ny filoha Andry Rajoelina mba ho taratry ny tena fandresena marina anisan'ny tokony ho sarim-piaro amin'ny firaisankina ho an'ny tombontsoa iombonana ireo olom-boafidy sy ireo olom-boatendry ho ny filoha 55 taona katroka androany ny hetsiky ny 7 febroary 7 sy 2 arivo ka anisan'ny nanatrika ny lanonana teny Ambotsiroatra ny filoha lefitry ny Anteny Merandolina Nicolas Rabe Mananjara fitiavana Doni Ivrasata. Dimy ambin'ny folo taona katroka androany ny hetsiky ny 7 febroary 7 sy 2 arivo olona raiky amby efapolo no indray lavo ny bala nanoloana ny lapam-panjakana Ambotsiroitra no raiketina eto amin'ny takela-bato ny anaran'izy ireo matsiaro ny tolom-bahoaka sy ireo martiora trany ny filoha Andry Rajoelina izay nitarika ny hetsika ny taona 7 sy 2 arivo tsy matimaty foana na nandatsaka ny aino an'ny tanindrazana tsy misy antony ireo martiora hoy ny filoha Andry Rajoelina nampiseho ny tena fitiavan-tanindrazana izy ireo ka namela ohatra velona sy ifakantahaka. Mitarika anareo a ampandroso an'ity firenena malalantsika ity. Tsy ho raraka tany ny zavatra nataontsika, ny ezaka nataontsika, ny fitiavan-tanindrazana ompontsika ampandroso an'ity firenena ity. Ary indrindra indrindra ianareo rehetra azakivy famitraka. Andriamanitra no ameny mibanga ao aminareo tsirairay avy. Amin'ny maha olombelona dia hetsontsika hifanohana, hifanampy, hifanometanana, hifanintsy ary hiaraka androso ao anatin'ny tanjona izay a apetrantsika tsirairay avy. Raha maty namela mamy ho an'ny taranaka ireo martiora no melohany ny filoha Andry Rajoelina kosa ny fampiasan-kery amin'ny malagasy mitovy rà amin'ny tena. Raha misy ny zavatra tsy tiana hiverina intsony eto amin'ny firenena dia ny fampiasana fitaovam-piadiana ietina aminona ny olona izay tsy mitovy hevitra aminao ka melohana na ny fomba hoana na ny fomba hoana
ny mifampiasana fitaovam-piadiana izay entina andavo entina hamonoana ny mpiraitanindrazana malagasy mitovy aminao. Hoentin'ny filohan'ny Rajoela Hoainga amin'ny fanatratrarana ny tanjony ampandrosoan'i Madagasikara ny fitiavatanindrazana mibaiko azy sy nanentana ireo martiorany firenena ho izy. Matotsika mbola eto androany, matotsika mbola napetrak'Andriamanitra ny vidiny vaoaka malagasy hitatana sy hitondra nyity fireneny ity dia satria nankinitsika amin'ny zavatra rehetra ary mihitsy matoka fa tsy maintsy ho tanteraka ny zavatra zay ao am-potsika, ny zavatra zay fanirintsika apetraka eto amin'ity fireneny ity dia ny hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso, ary zay fitiavatanindrazana zay no nibaiko atsika ao anatin'ny zavatra rehetrarehetra sy ny asa rehetrarehetra zay ataontsika. Miantso ny isiny ny firaisankina sy ny fitsipahana ny endrika fampiadiana ny filohan'ny Rajoelina mba ho taratry ny tena fandresena marina. Ny firaisankina no afahana mipanjina ho avy sy manatratra ny tanjona Madagasikara tsy maintsy mandroso ho izy. Ho anareo olom-bofidy, ho anareo olom-botendry rehetra, mba hafatra ny tiako apetraka, misy tolona natao teto amin'ity fireneny ity ary zavatra lehibe loatra izany tolona natao zany, fa tsy tongatonga ho azy, tsy tongatonga foana, ka zay indrindra no mila fifandraisa-tanana, fanomeza-tanana mba hijerevana ny tombontsoany be sy ny maro ao anatin'ny aditsy sy andraikitra zay hiantsoroantsika tsirairay avy. Rehefa mipetraka izay dia minona ro anahy fa tsy misy sarotra tsy ho vitantsika ary tsy misy a fampandrosoana zay ho apetrantsika sy hiritsika tsy ho tanteraka fa tsy maintsy ho tanteraka avokoa ny fampandrosoana any Madagasikara zay ho ataontsika. Ny tolona dia mbola mitohy, ny mpanjina ny lasa isika ary mitodika ihany koa amin'ny ho avy, ka zay ny teneniko anareo hoe mba iray fo hatrany isika, tsy anaiky ho zarazaraina, tsy anaiky ho ampidiny fa ny fandresena zay azontsika dia mifiraisankina zay nanantsika. Nanatrika ny lanonana teny Ambotsirotra ny filoha lefitry ny antemerandoholona Nicolas Rabemananjara niaraka tamin'ireo parlementera hafa namany. Afa ankoatra ireo fianakavian'ny nanana ny maty nandritry ny hetsiky ny 7 febroary 5 sy roa arivo, nanotrona ny lanonana fametram-boninkazo ihany koa ireo solomavim-bahoaka, loholona sy mpanao politika tsy tazana teny an-toerana kosa. Ny filohan'ny antenimiera-pirenena Kristina Razanamahaso. Nodiventiny sy ny tolona natao satria tafaverina amin'ny fitondrana ny filoha Andry Rajoelina ary miroso amin'ny fampandrosoana i Madagasikara izay tarihin'ny Andry Rajoelina ho ny filoalevitry ny antenimieram-pirenena Naivo Raolodinina. Miantso ny hijerena tsy ankanavaka ireo rehetra ny tolona ho an'izao fitondrana Rajoelina izao ity lehibe ny andrim-panjakana ity. Nambarany loholona Richard manambitana fa miova endrika ny tolona amin'izao dia ny ady amin'ny fahantrana ka loalaharana miady amin'izany ny filoha Rajoelina. Manoana ny antso ny filoha Andry Rajoelina amin'ny firaisankina kosa ny mpanao politika Petty Rakotoniaina. Fitiavana Doni Ivorasata. Fotoana nentin'ireo olom-bofidy sy olom-botendry nanehoan'izy ireo ny fanomana ny filoha Andry Rajoelina ny andro ny 7 febroary. Tazana nanoloana ny nampampanjakana Ambotsirotra ireo solombam-bahoaka sy loholona maro anisa mpanoana ny filoha Andry Rajoelina. Tazana ny filoha lefitry ny antemerandoholona Nicolas Rabemananjara. Teneny koa ny filoalevitry ny antemerampirenena Naivo Raolodinina. Ireo loalizitra tamin'ny tonony taona 5 sy roa arivo, toandreo ministra Augustin Andriamananoro sy Lalatiana Rakotondrazafy, eo ihany koa ny ministra teo aloha Pierre Holder Ramaolomiasy. Nambarany Naivo Raolodinina filoalevitry ny antemerampirenena ho an'ny faritany Antananarivo mba fandresena ny tonony 5 sy roa arivo. Lotsindriny kosa ny tsy anilihana ireo rehetra ny tolona ho an'izao fitondrana izao na ny taona 5 sy roa arivo ny taona 8 sy roa arivo. Tsy very maina ireny tolona rehetrareny a fa tsy nadiny filoha Andry Nirina Rajoelina, dia zao hitantsika mboso amin'ny fampandrosoana zao tsika ary tsy navelan'Andriamanitra ho matiakaranana le tolona nety filoha Andry Rajoelina fa tafaverina tao amin'ny fitondrana izy a dia nijery manokana ny fiainany vaoaka malagasy ka mankahery antsika mpitolona hatrany a fefeto anatin'ny fitondrana tsika izao a dia tsy misy olona na iray aza tokony hanadinompitolona intsony amin'izao.
na iza, na iza, na teo isto am cif sugarivo, na teo isto am cif sugarivo, te tu cum tiere se putul la ret, na num ca tam cif sugarivo, falam bi fut sugarivo. Tsinjana nataona sivisoarivo ny tolona notarin'ny filoan'ny Rajoela ho ikosan'ny loholona ny Charles manambitana. Mikatroka amin'ny ady amin'ny fahantrana indray, ny filoan'ny Rajoela amin'izao fotoana izao ho izy. Gasy dia mila miray fo, miray saina, miray mandry fanontanana mifandray amin'ny fampandrosoana an'ity Madagasikara ity. Lany vahoaka tamin'ny fifidianana indroa taona ny filohan'ny Rajoela nitoizana izany ataontsika hoe tolona tamin'ny sivy sy roa arivo izany a. Raha ohatra izy ka nitantana ny tetezamita tao anatin'ny fepotaona, voafidy izy tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo, voafidy indray izy tamin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo teo. Nitika izany fa ao anatin'ny fotsy ny sain'ny filohan'ny Rajoela ny fitiavan-tanindrazana ary ireny tolona nifanesisesy natao tao anatin'izay revolisiona orange dia tsy raraka tany a, fa mbola ametraka an'izany ady amin'ny fahantrana izany tsika eto Madagasikara, ary matoky ny fahaiza-manao, matoky ny fitarihana na ny leadership ny filohan'ny Rajoela tsika, fa Madagasikara tsy maintsy mandroso ary tsika malagasy tsy maintsy mandresy. Firaisankinany rehetra ho an'ny tombontsom-pirenena no anisan'ny afatra mafonja ny filohan'ny Rajoela tamin'ity andro ny 7 febroary ity. Manoana ny antso ny filohan'ny Rajoela amin'ny firaisankina ny mpanao politika Petera Kotoniaina. Ny tena zava-dehibe zany a tamin'ny zavatra teto androany dia ny mesazy ny prezidan'ny repoblika hoe mila miray hina, mila miray hina indrindra ho anatrehan'ny fahasairagnana misy amin'ny firenena, dia tokony iray hina ny olona rehetrehetra ary hanao zava-dehibe misoa hoan'ny be sy ny maro. Zay zany a ny tena zavatra lehibe dia lehibe a, ny hoe aoka mba samy hampandefitra ny hampony a ary tsy hijery afa sy ny tombontsoan'ny malagasy. Fa isan'ireo nanotrona ny filohan'ny repoblika nandritra ny fanamariana ny 7 febroary 7 sy roa arivo teny Ambohitsohatra androany ny lolona. Any filolefitry ny anteny mirandolona misana ny faritany atsimo ny kolarabe mananjara sy ny filolefitry ny anteny mirandolona misana ny faritany avaratra Erik Beso no nitarika ny delegasiona anandritra ny fanamariana ny andro ny 7 febroary teny Ambohitsohatra androany samin'ny akanjon'ny loko fotsy avokoa izy ireo ho fanamariana ny iny andro manatantara teto amin'ny firenena iny. Zora Barjon, Rojo Andriambilolomanjato. Lolona maro no nisolotena ny andrim-panjakanan'izy ireo teny Ambohitsirohitra nandritra ny fanamariana ny fahadimy ambin'ny folo taonany tolom-bahoaka nahafatesan'olona teny Ambohitsirohitra ny andro ny 7 febroary 7 sy roa arivo. Ankoatra ny minitra izay nanana solotena dia maro ihany koa ny solomavam-bahoaka tonga nanotrona ity andro androany ity, nanana delegasiona mafonja ny lolona izay notarian'ny filolefitry ny anteny mirandolona sanany faritany atsimo Nicolas Rabe Mananjary sy ny filolefitry ny anteny mirandolona sanany faritany avaratra Erik Beso, ny mpapakateny Raymonal izay samy ao anivon'ny birao maharitra avokoa izy ireo. Teo ihany koa ny lolona Mino Seramil, ny lolona Alid Bin Soufou, ny lolona Mahonjy Laurent Hugues, ny lolona Tahina Andrianandrasana, ny lolona Manaso Donatang ary ny lolona Ramanambitana Richard sy ny lolona Odilon Tiandaz. Samin'ny akanjo fotsy toy ny rehetra nanotrona ny filohan'ny repoblika nandritra ity fotoana ity ireo lolona androany. Betsaka ihany koa ireo mpitolona tazana teny an-toerana androany sy ireo niarambonina mbola velona. Nisy ny fametrahana fihezam-boninkazo teo amin'ny tsangambaton'ny fahafahana napetraky ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina sy ireo mpiara-mitolona nentina nanamariana ny 7 febroary 2024 sy roa arivo. Ivadika lafim-baovao hafa kosa isika. Efa manomboka miena ny maridrefin'ny reniramosisaony araka nitatitry ny sampana miaro amin'ny tondradrano eto amin'ny Lemakatananarivo na apipa androany tamin'ny fitora maraina. Nidina ohatra faingo roapolo metatra ny avon'ny reniramosisaony manandrefy anampita-tafika androany maraina araka nitatitry ny apipa atrany. Vinavinaina mbola hidiny io maridrefy io saingy miankina amin'ny fivoarany toetr'andro ao anatin'ny efatra amby roapolo ora kosa izany. Na izany aza dia mbola mitoetra atrany ny filazana loza manampana miloko mavo an'ny komina izay andalovan'ny reniramosisaony eto Antananarivo sy ny manodidina. Fanazavana izay tateriny Antrala Larsoa eo amin'ny sarin'ny Omekara Nefitsana.
Mbola itony rotsakorana amin'ny faritra maro eto Madagasikara, indrindra ny eto amin'ny faritry ny Afohantanjy, Andramirampitso, araka ny fampitam-baovao avy amin'ny fobeba mandatra ny toetr'andro. Na izany aza ny ena ny rotsakorana teto andrenivohitra sy ny manodidina ho an'ny tapany maraina androany. Niverina ny rotsaka indray izany ny tolakandro teo. Na eo aza ny fiovavan'ny toetr'andro, nahitana fihenana ny maridrefy ny renirano sisaondy manandry fihanam-pitatafika araka ny tatitra navoaka ny sampana miaro amin'ny tondradrany eto amin'ny lemaka Antananarivo na ny apipa androany tamin'ny fitora maraina. Ny ena aotra faingo roapolo metatra ny refin'ny avo nyity renirano ity eo ampitatafika fa mbola mirefy telo faingo folo metatra ny avo ny sisaondy eo ampitatafika amin'izao fotoana izao. Tombanana mbola hidina izany saingy miankina amin'ny fivoaran'ny toetr'andro ao anatin'ny efatra amby roapolo ora manaraka. Mbola mitoetra hatrany araka izany ny loza manambana amin'ny loko mavo ho an'ireto kaominina andalovan'ny renirano sisaona ireto. Tsy afa Androibe Antsahadinta, Bongatsara, Antanety kely Ambohijoika, Alatsinainy Ambazaha, Ampahitrosy, Soalandy, Ampanefy, Soavina, Anosato Andrefana, Ampitatafika, Ambavahatokana, Fenoarivo, Itaosy, Ambotrimanjaka, Fiadanana ary Ampangabe. Tafakatra ray faingo dimy amby fitopolo metatra kosa ny renirano'ny Koba eo amin'ny maridrefiny Ambohimanambola. Niakatra aotra faingo fito ambin'ny folo metatra ny rano tao anatin'ny enina ambin'ny folo ora ary mbola vinavinaina hiakatra izany satria vinavinaina mbola itoy ny rotsakorana eto Antananarivo ho an'ny anio alina araka nefa nampafantariny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Akadim-bahoaka fiara vaventy iray no nanary fako teo tokony tamin'ny telo ora tolakandro androany. Raha ny nanambaran'ny mpitondra ilay fiarabe dia ny kaominina Antananarivo renivohitra mihitsy no naniraka azy hanary ny fako avy ary anosopatrana. Ho eo akadim-bahoaka tsy manana taratasy fahazon-dalana ny anary fako anefa ity fiarabe ity raha nanao fisavana ny mpitandron'ny filaminana. Mitaraina ny mponina eny antoerana noho ny fofona aterak'ilay fako ka mangataka ny analana izany. Santatra Lantiniriniaina sy Eric Ranaifson no naka ny sary sy ny feo. Tokony tamin'ny telo ora tolakandro teo no nanary fako teto amin'ity faritra eto Akadim-bahoaka ity ilay fiara vaventy nitondra fako. Hotelo andro anefa izahay no nesoriny kaomina Antananarivo renivohitra ny fako teo. Mitaraina ireo mponina noho ny fofona ateraka izany sy ny aretina mety ho vokany. Misy kamion avy any tsy mahazo alalina tsy mahazo inona dia nanariny ho fako sady masiso a. Nanimba zavatra olona izy nefa izay tompoko a amin'ny setroko ny orinasa to a efa mijaly izay mponina ety amin'ity faritra ity. Dia tonga avy any zareo dia nanary fako tety aminay. Dia zareo indray mbola ampiasaina hoe zareo hony a nahazo alalina avy any amin'ny kaomina dia tsy nanaiky izay satria nietsoinay polisy zareo a nietsoinay ny olona izay hoe tompona andraikitra ety aminay satria izay tena mijaly. Dia zareo mipesena hoe zareo olona azo alalana be dia be zavatra nytenena saminay. Tsy nanaiky niresaka tamin'ny mpanao gazety moa ny mpitondra ilay fiara vaventy fa raha ny fitantaran'ny mponina dia nilaza ity farany fa ny kaomina Antananarivo renivohitra mihitsy no nandreraka azy anary ny fako avy any anosopatrana hoeto Akadim-bahoaka. Fako avy any anosopatrana ve? Dia hoariana ty aminarina ty indray afindra ty aminay ny fako avy anosopatranaaoafakoavyanosopatrana zany no teny kaomina kaomina hono mitenyzany kaomina hono mampaniraka andro zareo arinarina eny andrefa Akadim-bahoaka ny fako avy any anosopatrana. Zay mba teninay ka le fako ihany mila sorona ny anay le fako mila miaraka zay ihany ny anay io fako nanany io ariny satria zay vao tamin'ny afaka voandro zay ny antoko minina dia mila sorona fotsiny le fakonay io zany le fako ataondry zareo mila sorona fotsiny zay ny anay. Tonga teny antoerana ny mpitandro ny filaminana nanadiady ny zava-misy dra natao ny fisavana dia hita fa tsy mifanaraka tamin'ny laharan'ny fiara ny taratasy momba izany. Tsy manana taratasy fahazaon-dalana ny anary fako raha teo ihany koa ity fiara vaventy ity raha nambarany mpitandro ny filaminana. Eo amin'ny lafin'ny fifamoivozana mirongatra ny loza mpifamoivozana na ny ataon'ireo taxi borosy na ny ataon'ireo mpitondra kodiaran-droa amin'izao araka nitatitry ny teo anivon'ny fohibe fitsarana fiarakodia.
Efa o isan'andro no ahitana lozam-pifamoivozana vokatry ny tsy fahatomombana ny fiara na ireo moto na no tsy fifehezan'ny familiana amin'ny ankapobeny araka ny fanazavana. Antony nanaovana hetsika manokana amin'ny fampifanana ireo mpamily ho an'ireo taxi brosa sy ireo mpitondra kodiaran-droa tanterahany eo anivon'ny foibe fitsarana fiarakodia. Isorohana ireo loza no antony hetsika ro fanatsarana ny sehatry ny fampiasana ny lalana amin'ny ankapobeny. Mamitinandrimbolona omigarana Raha ny antotan'ny safara navoaka ny toanivo ny antokon-draharamisana ny fitaterana an-tanetina ny ATT, olona folo no namony aina vokatry ny lozam-pifamoivozana amin'ny endriny samihafa, hatramin'ny fiandohan'ny taona 2024, efa tafakatra 30 ireo naratra natratra 70 ireo lozam-pifamoivozana aseho. Efa saiko isan'andro mantsy amin'izao no ahitana lozam-pifamoivozana nataon'ireo taxi brosy amin'ireo lalam-pirenena, nataon'ireo kodiaran-droa eto an-drenivohitra sy ny manodidina. Ny 580 isan-jato ny lozamitranga dia avy amin'ny fitondratena tsy mendrika ataon'ny mpampiasa lalana hoy kosany teo anivon'ny foibe fitsarana fiarakodia mbola azo ataony manarina izany ahafahana misoroka ny loza raha ny fanazavana. Antony nanaovana hetsika fanentanana sy fampiofanana ireo mpitondra kodiaran-droa ny arahan'ny foibe fitsarana fiarakodia sy ireo mpiara-miombonantoka samihafa. Fiara eto Madagasikara ny anisan'ny fiara tranainy indrindra eran-tany. Dimy amby valopolo isan-jato ny fiara eto amintsika dia plus de 35 ans. Samy mahafantatsika fa ny taxi ny dadabetsika ny mbola ampiasaintsika. De dikan'izay zany terena zany a tsika rehetra hitaiza sy hikolokolo ny fiara. Raha ratsy zany tômôbilinao ny endrika anatiny sy ivelany amboary. Faharoa ny setroka. Samy malalitsika ny ady amin'ny tontolo iainana sy lalàna ny fehany zany. Eo ihany koa ny système de freinage zany hoe zay resaka mikasika ny frein dia mampasarotiny zay ary rehefa anao départ atsika ny organe de direction zay olana rehetra ho anatin'io familiana io rotule zao hoe firy amintsika nefa mitrisy firy ny rotule nefa manao nasionala mbola tratranay mifatotra fingotra zany rehetra zany efa cause génératrice d'accident. Ny sitraka fampiofanana sy fanentanana ihany koa ireo mpamily taxi brosy etsy Andotapenaka mbola tafitratrany anatin'ny hetsika isorohana ny lozam-pifamoivozana izany araka ny fanazavana. Raha ny eto Antananarivo no nanomboan'ireo hetsika ireo nanamafy ny toanivo ny foibe fitsarana fiarakodia fa mbola itoy manerana ny nosy izany. Izao sika dia anaraka ny resabe. Ny pejy TV Plus Info mampafantatra. Amokatra Coca-Cola ny vondrona Abibo, voatendro mpamokatra, mpinjinjara, mpivarotra ny vokatra Coca-Cola ny vondrona Abibo. Anatin'izany ihany koa, ny Sprite sy ny Fanta. Miamafy ny fifaninana eo amin'ity vondrona ity sy ny Star Madagasikara, izay tsy namokatra intsony ireo vokatra ireo nanomboka ny volana Jolay 2028. Ny vondrona Abibo, misy ny Super U, izay tsy nivarotra intsony ny vokatra Star Madagasikara ihany koa nanomboka ny 8 Desambra 2023. Azo antoka fa hidina ny vidin'ireo vokatra ireo raha oharina amin'ireo vidiny amin'izao. Hoy ireo dokam-barotra lehibe etsy Anosy. Ny pejin'ny Aing Paradis Madagasikara mampafantatra. Dr Vonjy manazava ao amin'ny pejiny. Toy izao no mivoaka amin'ny fivalanan'ny olona voan'ny kolera misy soritra retina, forme typique. Ny kolera dia avy amin'ny bakteria antsoina hoe vibrio kolera. 3-7 jours eo ny fase d'incubation raha amin'ny zone endémique fa ora vitsivitsy kosa raha épidémique. Fambara na forme typique, fivalana na tapaka rano fotsiny, tsy akijanona izay mitovy amin'ny ranombary, en eau de riz, sady mandeha mafy be, miproka, manary likida hatrany amin'ny 1 litatra isan'ora ka vetivety dia mahareraka tanteraka ilay marary sy mampiparitaka an'ilay tsimokaretina amin'ny tontolo manodidina sady mandoa betsaka janona izay vokatry ny asidose metabolika amin'ilay diare. Ora vitsivitsy aorian' izay dia vizaka tanteraka ilay marary sady mangetaeta nefa tsy afa-po satria mandoa. Izay no ilana fanatonana hôpitaly lafaingana, vidina lafo ny fotoana. Avy eo raha mbola tsy mahazo fitsaboana dia misy krampy marary be manomboka amin'ny ratsa-tanana mankany amin'ny kibo sitratra. Lalimaso
ratsongona ny oditra dia tsy miverina eo ny eo vokatry ny tsy fampiana rano be loatra déshydratation sévère tsy fièvre fifindrany amin'ny alalan'ny rano tanana sakafo contaminé feco oral pitika tsy misy vibrio choléra tonga any ambava misy olona koa tsy misy fambara fefa mitondra ilay tsy mikaretina fisorohana fanasana tanana meloa ny hinananjavatra sy avy any amin'ny wc anapahana ilay fifandraisan'ny maloto sy sakafo tsy mampiasa servety iraisany ranona mpangotrana sy misy eau de javel no ampiasaina sy sotrony raha azo atao dia tsy mihinana fruit tsara sasa fruit de mer glaçon sorbet crème glacé traitement hydratation plus sro na iray sy valo rl antibiotika tsy mandeha irery fa tsy maintsy miaraka amin'ny hydratation supplémentation en zinc ho an'ny zazakely fivoarany tsy maintsy sitrana rehefa mahazo fitsaboana ra-potoana ary ora vitsivitsy aorin'ny hydratation dia mety tsara vetrany ny fahasalamana ambany ny taux de mortalité 2% fa raha tsy mahazo traitement kosa dia mahafaty ao anatin'ny 3 jours ny pejin'ny bertrand alfa mampafantatra reny tsy tara amin'ny fandraisana andraikitra amin'ny asa fanaovatsoa ho an'ny zanaboaka ty diana ny filolefitry ny antenimerampirenena ramatoa jôsliny maksima tonga namangy sy namonjy ireo zaza voadaroka sy voaolana avy an'ny jamanjary nosy be izay tonga mitsabo teny eto antsiranana ny filolefitry ny antenimerampirenena ramatoa jôslina maksima mipejiny zanora mambazafy mampita vaovao mikasika ny raharaha romivosy andrianarysoa nivoaka tao amin'ny nca sotowork cron court london voalaza fa nampiasan'ny fahefana zona kolikoly amin'ny orinasampitrandrakarena kibony tany tany gamefields iromivos andrianarysoa raha ny fanambaran'ireo mpitsara ho sotowork cron court ny talata 9 febroary 2024 iromi andrianarysoa 7 taona dia voaroroy nangataka vola tamin'ny orinasa gamefields teo anelanelan'ny taona 2024 sy 2024 mba ho fanampiana ny fibetrahan'ny orinasa eto madagasikara nandritry ny fotoam-pitsarana voalohany volana septambra 2024 dia nanamafy ny tsy mameloka azy amin'ny raharahany enjehana azy iromi andrianarysoa ny mpampanolalana alex litch izay nanamafy manoloana mpitsara fa tamin'ny fotoana nitrangan'ny raharahany enjehana azy dia nona tamin'ireo tompona andraikitra ambony teo anivon'ny orinasa gamefields iromiry andrianarysoa isan'izany ny filotale jeneraly sy ny gilbertson izay naneo ny fanidriny ny trandrakarena kibony tany eto madagasikara ny mpampanolalana litra izay nanambara fa nanantona vetrany'ny national crime agency nca britanika ny orinasa gamefields rehefa nahita fa nangataka kolikoly amin'izy iromi andrianarysoa sy ny mpiara-miasa amin'ny philipe tabito taorian'izay nisy ny fionana tamin'ny romi andrianarysoa sy philipe tabito dia noraisin'ny nca feo ny resaka natao ary nainonan'izy ireo nangataka ity vola ity hoy ny mpampanolalana litch raha ny antoa tantaratasy fanenjehana dia nitaky 275,000 francs suisse na 310,000 dolara américain romi andrianarysoa sy philipe tabito miampy ny petrabola 500 eo anivon'ny orinasa gamefields eto madagasikara tsy niatrika amin'ny fanadidiana tamin'ny efitra fahatelo ambin'ny folo i philipe tabito ka tsy nitsaraina ho maly taratenina febroary 2024 itoehatrany ny fitsarana mandra-pivoahany didim-pitsarana iraisan'ireo mpitsara maleo teny ny petsikipasy atm mampafantatra ondry sy osy raika ambin'ny folo mato ny foan'ny taxi brosy avy any akililoka ho an'ny toliara ho maly maraina ro afa tapatongotra nitsoka ilay taxi brosy io latsaka amin'ny arabe io ny famantarana mercedes ny vondrona vaovao malaza eto toerana sy any velany androany mampafantatra ny ady ho an'ny fahafahantsika ireo mahery fo ka tsy ho adino mandrakizay tsy ho verimaina ny raha latsaka ny pety sante 24 tv mampafantatra fisorohana ny kolera tsy maintsy mihiboka mandritry ny 5 andro avokoa ireo mpandeha miditra ao amin'ny seranatsambo ny mahajanga isorohana ny mety isy ny trangana kolera ho ny directeur des affaires portuaires eo anivon'ny apmf ny pejin'ny polisy pirenena mampafantatra dia respe analamanga csp7
lavin'ny polisy tetsy amin'ny 67 hektara, ny jiolaraindahany iray amin'ny fanendahana. Jiolahy iray nampitaraina ny mponiny eny amin'ny faritry Ravitoto Baobab, miazon'ny postiny no voatifitry ny polisy ka namony ainy ny marainan'ny alarobia 7 febroary. Mpanendaka misa telo izy ireo no nazona angom-baovao fa hanao ny asa ratsiny ny alin'ny talata 6 febroary. Nisy ny velampandrika napetraka mba hisamborana azy ireo, saingy rehefa nyroso tamin'ny fisamborana amin'ny polisy dia nanohitra tamin'ny antsilava ny iray tamin'ireo jiolahy. Voatery nampiasa hery ny polisy ka maty tamin'izany ny jiolahy iray raha tafaporitsaka ny roa hafa. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany androany mampafantatra nanamarika ny tsingerintaona nahaterahana androany Ronaldo. Fa averina ho aotra faingo 3 miligrama isaky ny kilao ny tahan'ny nikotinina amin'ny lavanily lazo raisina any Eropa, araka ny fanambarana navoaka ny vondrona eropeana. Voaporofon'ny vondrona eropeana fa mamaly ny fenitra eropeana ny kalitaon'ny lavanila malagasy. Noho izany, afaka miditra malalaka eo amin'ny tsenan'ny vondrona eropeana ny lavanila malagasy naomby ny ady sisika nataon'ny fanjakana malagasy, izay notarihin'ny ministry ny varotra. Tanjon'ny fitondram-panjakana rahateo ny ampitombo ny vokatra lavanila avy aty Madagasikara afaka hiditra amin'ny tsena any Eropa. Tombanana idina mandinan'ny 30% hatramin'ny 70% kosa nefa ny vokatra lavanila no ny fiovaovany toetr'andro. Vokatra izany ny metisy ny fiakarany vidiny raha ny angom-baovao avy any amin'ireo toerana mpamokatra lavanila. Gracia Andriatsitoerina sy Ivrasata no mitratraka ny antsipiriany. Nisy fiatraikany tamin'ny lavanila malagasy ny fanovana ny lalàna mifehy tahan'ny nikotina navoaka ny vondrona eropeana mametra ny tahan'ny nikotina ho aotra faingo aotra 2 miligrama isaky ny kilao tamin'ny septambra 2020. Mihoatra io ta io nefa ny ankabeazan'ny vokatra. Nampitaitaina ireo mpamboly sy ireo mpandrara mpanondrana izany satria dia hiena ny vokatra ondrana sy ny vola vahiny hiditra. Natahorana izy fiatraikany tamin'ny toekaren'ny firenena ihany koa izany rehetra izany satria ny sehatry ny lavanila no anisan'ny mampidibola vahiny betsaka ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana. Naombo ny ady sisika sy ny fandrisen-dahatra rehetra nataon'ny ministeran'ny varotra ka namerina ny jery akaiky io lalàna io ny vondrona eropeana. Ny 5 febroary 2020 namoaka fanapahana ny vondrona eropeana mikasika ny fatra farany ambony amin'ny tahan'ny nikotina hita amin'ireo vokatra sasatsasany ka isan'izany ny lavanila ary anisan'izany ny avy aty Madagasikara. Voarakitra ao anatin'izany fa naverina ho aotra faingo 3 miligrama isaky ny kilao ny tahan'ny nikotina. Io fanapaha-kevitra io izay ampitombo ny vokatra lavanila avy aty Madagasikara afaka hiditra amin'ny tsena any Eropa. Ho antsika eto Madagasikara, ny fiatraikan'io fanapahana nivoaka tamin'ny fahadimin'ny 5 volana febroary io izany dia ny fiverenana ny fanondranana lavanila mankany amin'ny faritra Eropa manaraka ny fanaontsika teo aloha ihany, izany hoe ho betsaka kokoa izany ny vokatra hiditra any amin'ny faritry ny fiangonana eropeana. Raha ny angom-baovao avy any amin'ireo faritra mpamokatra lavanila maneran-tany dia misy fiatraikany amin'ny vokatra. Amin'ny taom-piotazana manaraka eo, ny fiovaovan'ny toetr'andro izay misy amin'izao fotoana izao. Tombanana idina manodidina ny 30% hatramin'ny 70% izany vokatra izany. Apakatra ny vidiny kosa nefa izay tranga izay satria dia mitombo ny filany eo amin'ny tsena na ny tsena anatiny io na ny tsena ivelany ka araka ny lalàna ny tolotra sy ny tinady dia miakatra ho araka izany ny vidiny lavanila malagasy. Fa ho vita tanteraka afaka 100 ny fanamboarana ny lalana Rarivato izay nataon'ny faritra Atsinanana amin'ny fokontany 2020 mangarivotra Atsinanana raha nambarany governoran'ny faritra Atsinanana androany 7 febroary. Efa vita ireo asa lehibe fa ireo asa madinidinika sisa tavela dia vita ny asa raha ny fanazavana. Mirefy 500 metatra ny lalana namboarina izay ny tetibolan'ny faritra Atsinanana madiodio no nanatanterahana ny asa no vahendrika ny tanànan'ny mangarivotra atsimo no sady hanala ny faseranan'ny mponina izay lasibatry ny ranomiandrona mandava-taona ny fahavitan'ny lalana ho mangarivotra atsimo. Ankoatran'ny fanamboaran-dalana Rarivato dia efa ho vita ihany koa ny fananganana ropokotany ao mangarivotra atsimo. Solon'Irina Patrika sy MJDK TV Plus Thomasana. Madiva ho vita tanteraka ankehitriny ny fanamboarana ny lalana pavena Rarivato.
izay nataony faritra antsinanana eto amin'ny fokotany 21 sekonde amangarivotra atsimo raha tokany 9 desambra 2020 sy 2020 lasa teo nonany mbony asa lalina izay mitsofoka avy eo amin'ny dodona amangarivotra atsimo izay mirefy 500 metatra ka ny tetibolany faritra antsinanana madidio nonany titiranany asa analany hijaliny reponina ary anome endrika ny tanàna ny mangarivotra atsimo ny favitany lalana vaovao ity satria faritra anisany dobo-drano mandavan-taona izy ireo isaky ny misy ny rotsakorana lalana 500 metatra izy tia ary mirefy 9 metatra n'ilay lalana dia ankavia sy ankavanana misy trottoir azon'olona mpandeha tongotra andehanana eo amin'ny ray metatra daholo raha ny fahitantsika anazy zao a dia atao hoe famadiva le asa de mino antsika fa raha tara indrindra afaka folo andro de vita tanteraka aloha zany a ity lalana pavetia fa ny asa madinidinika mifagnaraka amin'ny ataontsika hoe finition mba atonga an'le lalana magnara-penitra de mbola misy asa hafa atao agnatin'izany ny compactage an'ity lalana ty agnatin'izany ny fametrahana an'ireo join zegny mampipetraka tsara ny pave satria fantatsika fa be orana amintsika ty dia ho any zegny mahafantatra tsara n'ity quartier ty a de alohalohary alohan'ny voaka tarita aloha de maromaro moto maty akeo maromaro posiposy tavela akeo ary tsy alana rano misy akeo amina fotoana fahavaratra karan'izao zegny moa ny tegna antony natonga anay nametraka ho laharam-pahamena anazy tsy mba angalana ny vahoaka amin'ny fahasairanany ankoatra ny fanamboaran-dalana rarivato eto mangarivotra atsimo dia misy ihany koa ny fananganana biron-pokontany miisa telo nahory ny faritra antsinanana ka anisany mbola nisitraka izany ny fokontany 21 sekonde eto mangarivotra atsimo nijery ny fizotra ny asa fanamboaran-dalana rarivato sy biron-pokontany eto amin'ny fokontany 21 sekonde mangarivotra atsimo ny governora ny faritra antsinanana sy ireo mpiara-miasa aminy androany alarobia 7 febroary 2020 sy 2020 manentana ny olom-pirenena mba hanefa ny adidiny sy sitraka ny zony amin'ny fifidianana rehetra andalo eto Madagasikara ny fikambanany slam malagasy na ny FSM manentana ny malagasy isamparitra sy ny distrika rehetra eto Madagasikara mba samy anoratra sy anamarina ny anarany eny amin'ny bropokotany misy azy tsirairay ny fikambana ny slam malagasy na ny FSM raha ny fanambarana izay nataon'izy ireo ary fitrakoto mandala manentana ny olom-pirenena mba hanefa ny adidiny sy sitraka ny zony amin'ny fifidianana rehetra andalo eto Madagasikara ny fikambanany slam malagasy na ny FSM anisan'izany ny fifidianana solombavim-bahoaka sy ny fifidianana ben'ny tanàna izay atao amin'ity ataony 2020 sy 2020 ity araka ny tetiandrom-pifidianana manentana ny malagasy isam-paritra sy ny distrika rehetra eto Madagasikara mba samy hanoratra sy hanamarina ny anarana eny amin'ny biropokontany misy azy tsirairay ny fikambanany slam malagasy na ny FSM manome toromarika ireo filohan'ny sampana FSM manerana ny distrika 5/100 sy ireo imamo rehetra manerana ny nosy ihany koa ity fiarahamonim-pirenena ity mba samy anentana mpiarabelona aminy hanoratra ny anarany miloha ny fikatonany lisitry ny mpifidy amin'izao ankatoky ny fikatonan'ny fanavaozana isan-taonany lisitry ny mpifidy izao dia tsy mitsatra izay ao to amin'ny biron'ny fikambana sy malagasy manentana ny malagasy isam-paritra sy ny distrika rehetra eto Madagasikara mba samy manoratra sy anamarina ny anarany eny amin'ny biropokontany misy azy tsirairay eto ihany koa izay dia manome toromarika ireo filohan'ny sampana FSM manerana distrika 5/100 sy ireo imamo rehetra manerana nosy mba samy anentana ny mpiarabelona aminy amin'ny fanoratana anarana mialohan'ny fikatonany misy mpifidy natao izao fanambarana izao ho fanentanana ny tsirairay amin'ny maha olom-pirenena azy ireo mba
hanefa ny adidiny sy hisitraka ny zony amin'ny fifidianana rehetra atao eto Madagasikara. Tsy adino ny mitrotro ambavaka ny firenena sy ny vahoaka malagasy ho ny FSM. Ankoatra ny fandraranana miankina amin'ny haitao arakajy mirindra efa manomboka misokatra amin'ny fampiasana ny teknolojia mpifandraisana ihany koa ny andrim-panjakana sy ny ministera samihafa amin'izao. Efa apetraka amian-dalana manerana ny ratsamangaikan'ny ministera manerana ny faritany sy faritra ny fivoarana ara-teknolojia ahafahana manafaingana kokoa ny asa sady ihany koa hanamora ny fitahirizana ny antotan-kevitra sy ny antotanisany fironana amin'ny fampiasana ny teknolojia mpifandraisana vaovao. Efa migadona eto Madagasikara ihany koa amin'izao ny sehatra mampianatra ny fampiasana ny haitao arakajy mirindra avolenta sy kiafarany avy any amin'ny nosy eto amin'ny ranomasimbe Indiana Antsiralarisoa omekara Sarotra ny mitahiry ny antotan-kevitra voarakitra na taratasy anisan'ny fototry ny olana amin'ny lafiny ara-taratasy maro toy ny taratasy mikasika ny fananantany ohatra io firaketana antotan-kevitra na taratasy io. Simba sy rovitra ary manjavona ireo antotan-taratasy ireo anatin'ny taona maromaro. Antondrona ny fanjakana sy ministera samihafa amin'ny fampiasana ny teknolojia vaovao anamorana ny fanangonana sy fampiasana antotan-kevitra indrindra ny antotanisa. Efa paritaka amin'ny rantsamangaika ministera amin'ny faritany sy ny faritra efa tao anatin'ny taona vitsy izany haitao arakajy mirindra izany. Manamora sy manafaingana ny fomba fiasan'ny fironana amin'ny fampiasana ny teknolojia mpifandraisana vaovao. Vao maika ampivoatra izany ny fisian'ny fiaraha-miasa amin'ireo sangany amin'ny teknolojia aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Ny tombontsoa amin'ny digitalisation dia fahafahana manao ino moa izany fahafahana manao analyse na zavatra be dia be ny chiffre azo avy eo les données azo avy eo a tsotra kokoa ny manao mi-exploiter les données na avy eo rehefa zavatra digital toy izay izy a amin'ny papier na resaka délai na traitement le paiement na facture fidirivana statistique sotrany a tsotra kokoa izy rehefa données vita digital toy izay izy taratasy. Efa misy ny tolotra be dia be azo alaina avy amin'ny opérateur ato amintsika ahafahana mahazo an'ilay connexion dia hitanay fa efa maty tamin'izao efa afaka atao a afaka atao sy mahatsara mihitsy ilay digitalisation na société ngeza ary ianao a na société kelikely a efa mety efa misy an'ilay ilaina amin'ilay digitalisation. Tafiditra anatin'ny fanavaozana hoentin'ireo mpiantsehatra amin'ny haitao arakajy mirindra avy amin'ny ranomasimbe Indiana ny resaka robotika ary ny fametrahana fomba fitantanana antotan-kevitra mahomby kokoa raha ny fanazavan'ny manam-pahaizana avy amin'nyity sehatra mampiroborobo ny teknolojia vaovao ity nandritra ny fampafantarina ny fiaraha-miasan'izy ireo amin'ny Madagasikara androany. Antso vonjitaitra ho an'ny fitoram-panjakana no entin'ny tompon'andraikim-panjakana rehetra ao amin'ny distrikan'ny Morombe anoho ny fatsetsena ny tohodrano manondraka ny tanimbary rehetra ao amin'ny kommunina dimy mandrafitra ny distrika. Tanimbary hatrany amin'ny 7 hektara no karakaina ary voatapaka ny famatsian-drano amin'ireo kommunina ireo raha nambaran'ny solombavim-bahoakan'ny Morombe Mosary ny vokatry ny tsy fahavokarin'ny vary eny amin'ny distrika iny raha nambaran'ny ben'ny tanàna ny Ambahikily. Efa misy ny fitaovana ahafahana manala ny fasika amin'ny tohodrano saingy ny solika entina ampiodina ny fitaovana no olana ho ny lolona Mahonjo Laurent Hugues Zorabarjaona Rojo Andrimbilolomanjato. Ny kommuna Ambahikily ao amin'ny distrikan'ny Morombe no sopotry ny faritra atsimo andrefany amin'ny famokarambary no ny fisiany tetikasa Bamangoky ankehitriny anefa manonka feno fasika ny tohodrano manondraka ireo tanimbary hatrany amin'ny 7 hektara ao amin'ny kommuna Angarazy, Tanandava, Morombe, Antongo ary Ambahikily. Afaka 5 andro dia ho tapaka tanteraka ny famatsian-drano amin'ireo tanimbary ireo noho ny fahatsetsena ny tohodrano hoy ny solomavam-bahoaka. Raha agnatin'ny tapabolana no tsy misy asa atao amin'ny fanalana ny fasika zay manentsina n'io prise bevoa io dia loza tsy isy fambolena taona fotsy ny faritsy Bamangoky amin'ity taona ity koa manao antso avo mangataka ampitondo mpanjakana indrindra fa minanao anjamatoa filoham-pirenena Anjirajoely atolika aminao izao fangatahana izao. Manao antso amin'ny filohan'ny repoblika ny tompony andraikitra isatsokajy ny Morombe satria isy ny mosary any Morombe raha tsy misy ny vaholana raisina aingana hoy ny ben'ny tanàna Ambahikily. Eto ny tenako dia manao hazo lava amin'ny fitondram-panjakana
mikasika ny fahatsiantsema ny prizy izay ao Bamangoky izay sompitsy ny Madagasikara io Bamangoky io. Ka nony zany manao antso avy aminao zahay andray matoa filoha satria agnisan'izay vinanao io fanaovana ny prizy ny Bamangoky ary agnisan'izay mamatsy ny faritsy antsimandrefana manontolo io fisian'ny Bamangoky io. Eto dia tsentsina io prizy io ka mangataka amin'ny fitondrana mahefa indrindra ny vatantenanao andriamatoa filohan'ny repoblikan'i Madagasikara. Raha ohatra ka mety dia tokony tsy hoela izay fanamboarana izay na fanaovana kirazy zany avant prizy zany. Misy ny vaholana naroson'ny loholona mahonjy Laurent Hugues dia ny fampiasana fitaovana lehibe toy ny fanesorana fasika eo amin'ny todrano saingy ny solika ny olana tsy hafahana manatanteraka ity vaholana maiky ity. Ny vaholana tadiavina dia zavatra tsotra ihany. Manana engin ny eo amin'io distrika io izy azo ampiasaina hakana an'ireo le fasika izay manatsetsiny manatsetsina ny kanala sy ny desableur. Ka ny tombatombana mikasika an'izay gazoal ampandanana an'ireo engin ireo dia eo amin'ny 350 million ariary. Angatahana an-tananireo aminao président satria fantatray manana anao zahay manana ray aman-dreny ary tsy avelanao amin'izao zahay fa tsy maintsy hikarakaranay ianao. Nisy ny fifampiresahany ireo tomponandraikitra avy any Morombeta amin'ny filoalevitry ny antenimerandolona Nicolas Rabe Mananjara sy ny loholona mahonjy Laurent Hugues Androany ny tadiavam-baholana amin'ny tanimbarany Morombe hiezaka hifampiresaka amin'ny ministra ny fambolena ihany koa ireto olona ireto ahafahana mitady ny vaholana aingana. Sasika dia anaraka ireo vaovao tapatapany amin'nyity androany ity. Andraisana fepetra ilay biby tsy fantatra izay mihinana omby ao amin'ny distrikan'ny Brickville. Raha nambarany emoraiky antsana ny omaly 9 febroary 2020 sy roa arivo hoisy ny azalambo atao amin'n'ilay biby ka misy ny fampiasana alika ampitsongodia hoy ny prefian'ny Tomasiny. Alohan'ny karona ilay biby tsy fantatra izay mihinana omby ao Brickville io dia hoisy ny famoriana ireo fokon'olona amin'ireo toerana efa nahitana omby lanin'ilay biby ataony emoraiky ny sabotsy 10 febroary ho avy izao. Raha nitapaka nandritra ny fivoriana manokana nataon'ireo mpitandro ny filaminana avy amin'ny emoraiky sy ireo tompoandraikitra voakasika ny zava-misy tao amin'ny lapany faritra antsinanana ny omaly talata 9 febroary. Nisy tranga anakiroa moa izy iny indray teo miarakely tampinana Brickville dia indray taty amin'ny tanàna atao hoe Ambohimasoa amin'ny NRN2 iny. Dia ny zavatra tapahina teto moa izany dia isy fivoriana iarahan'ny autorité lokale ihany koa ny Brickville amin'ny sabotsy 5 volana febroary amin'n'ireo sasany miaraka amin'ny monsieur David izay vazaha manana lika mpitsongodia ary manana fitaovana maromaro ihany koa izy a mba hahafahana misambotro an'le biby mihinana omby. Tamin'ny voalohany izy io dia hoe alika tatia faharoana dia hoe fosa. Dia raha ohatra ka izay fosa izay zany no izy a dia tsy maintsy hosamborona fa tsy hovonoana. Fa tsy anasa ny ankamaroan'ireo tanora malagasy nanaraka fiampiofana ara-teknika ataorinona azon'izy ireo ny diplôme baccalauréat. Antsampy idiran'ireo tanora amin'ny sehatry ny asa avy hatrany ny fampiofanana narainy izay mbola tsy navozana efa mataonany maro izao raha nambaran'ny ministry ny fampianarana ara-teknika sy ny fanofanana arakasa mitaky fanavozana ny fandaram-pianarana sy ny fomba fampitahana ny fampianarana eo anivon'ny fampianarana ara-teknika sy fanofanana arakasa raha ny nambarany tsy tafavoaka izany raha tsy misy ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombon'antoka indrindra ny fametrahana ny teknôlôjia vaovao ao anatin'ny fampianarana ara-teknika izay anisan'ny fanavozana goavana hoentin'ny ministera raha ny fanazavana Elisa Hermanna sy Omegarana Efitsona. Tokony miditra avy hatrany amin'ny sehatry ny asa ireo tanora nanaraka ny fampiofanana ara-teknika izay nahazo ny diplôma baccalauréat ho ny ministry ny fampianarana ara-teknika sy ny fanofanana arakasa. Mitaky fanavozana arak'izany ny fandaharam-pianarana eo anivon'ny fampianarana ara-teknika ahafahany ireo tanora nanaraka fiofanana afaka misetra amin'ny tontolo'ny asa avy hatrany. Misy ny fiaraha-miasa ny ministera sy ny mpiara-mombonantoko manoloana ny firosoana amin'ny fanavozana ny fampianarana ara-teknika. Mitovy ny fomba fijerin'ny ministera sy ny mpiara-mombonantoko dia ny fanenana ny tany tsy fananana asa ho an'ireo tanora navita fianarana ka nahazo ny diplôma baccalauréat teknika.
tokony sady afaka miofanaraka azy no raisin'ny orinasa anao fampiarana ireo mpianatra raha ny fanazavana. Fampianarana teknika aloha dia mila manao fanavozana ny votoatin'ny fianarana mihitsika izay ilay hoe réforme curriculaire satria antaonany maro izany tsy niovy io fandaram-pianarana io dia mianatra fe-mianatra ny ankizy mba hahazo an'ilay diplôma fa rehefa avy eo rehefa vita fianarana tsy afaka tonga dia miasa avy hatrany raha ohatra izany hoe tsy afaka manohy amin'ny fampianarana ambony tsony izy ireo aorianany baka teknika ohatra dia lasa tsy anasa izy ireo satria tsy le fiofanana azo ny tany amin'ny enseignement teknika izany a tsy hahafahany miditra eo amin'ny sehatry ny asa avy hatrany a satria tsy ampy izay fiofanana izay dia mila manao réforme curriculaire izany tsika hoe manao fanavozana mihitsy izany tsika ilay votoatin'ny fianarana amin'ny mafampianarana teknika azy dia tokony betsaka ny ataontsika hoe ny fianarana lafi ny teknika izany mba tonga dia hahafahany izy ireo mahazo traika efa miditra amin'ny sehatry ny asa. Fotoana tsy hahafa miala amin'ny teknôlôjia sy ny fifandraisan-davitra ny fotoana ankehitriny anisan'ny nangatany ministera fiara-miasa amin'ireo mpiara-mombonantoka ny fametrahana ny teknôlôjia entina ampitana ny fampianarana amin'ireo mpianatra. Ny tianay atao izany atao ministera amin'ny fampianarana teknika sy ny fifananarakasa dia mba miditra amin'izay fampiasana ny teknôlôjia vaovao ny fifandraisana izay tsika ampitana ny fahaizana dia misy moa le efa malaza be any ivelany izy olo hoe MOOC massive online open courses na hoe MOOC fa MOOC ny filaza izy io izany dia ho azon'ny tanora jerena amin'ny internet daholo a en ligne daholo ny fiofanana izay tiana atao a ary formation certifiante izy io raha ohatra izany ianao hoe tanora tsy manana asa mety sahirana ianao mise déplacé sahirana ianao manaraka fianarana hoe any amin'ny centre de formation sy ny sisa dia mba afaka mampiasa internet ianao dia mahazo an'izany fiofanana izany dia ny anjaran'ny ministera izany mamola vola contenu de qualité izany hoe mba misy kalitao tsara izany ilay zavatra omena ny ankizy a dia atao en ligne dia ny angatahnay ampiara-miasa izany hoe mba hiara-mola vola aminay a an'ilay contenant izany hoe ilay plateforme izany en ligne izay afahantsika manome an'izay fampianarana en ligne nefa certifiant formation en ligne gratuite mais certifiant izany hoe maimaim-poana kanefa kosa azahoana certificat avy aty amin'ny ministera amin'ny fampianarana teknika sy ny fanifananarakasany. Ny sehatrikasa ny arahan'ny ministera sy ny mpiara-mombonantoka maro lafy na rahana fifanankalozana mahakasika ny fanavaozana ny fampianarana ara-teknika sy ny fiofanana arakasa. Doterana Omaly talata 9 febroary manerana ireo tranombarotra kosmos misa folo ny fanomezana ny loka teto Antananarivo an'ireo tsara vitana tamin'ny fisarihana nylalao goavana nykarakaran'izy ireo hoan'ny mpanjifa anisan'ny loka goavana tolotry ny tranombarotra kosmos an'ireo mpanjifa ny fivahinanana any Dubai tao anatinyity lalao ity afa-po ireo nahazo ny loka na amin'ny tolotra homeny tranombarotra kosmos hatramin'izay na tamin'ny lalao izay nytanterahana hoy ireo mpanjifa misa valmo ireo tranombarotra kosmos manerana Antananarivo raha valo ambin'ny folo ny totaliny manerana ny nosy Elisa Herman sy Omega Ranevjanona. Alatsinainy 25 janoary lasa teo teto amin'ny TV Plus Madagasikara no nanatanterahana ny fisarihana tamin'ny lalao goavana nokarakarain'ny tranombarotra kosmos teo anatrehan'ny polisy misahana ny lalao. Nitanterahana ny 5 febroary kosa ny fanolorana ny loka ho an'ny tany amin'ny faritra raha ho malenina febroary ny teto Antananarivo. Misa 5 ireo loka nozaraina ka anisan'ny goavana ny fanianana any Dubai. Ngambany efa hatramin'izay mihitsy momba ny kirakirany momba ny tokantrano a dia tato foana no nietsena. Dia faly tokoa moa izany androany nandray an'ilay loka satria mba sambany raha hoe manao foana matetika tsy hoe kilalao izy ireny dia nefa ny tamin'ity dia tena nahazo loka dia fifaliana lehibe dia isaorana tokoa izany a kosmosy a amin'izay hetsika nataon'zareo izay nandritra ny krismasy. Dia tsy manao dokam-barotra fa i kosmosy dia anisan'ny foana hoe nietana mahafa-po ngambany a anisan' izay ndresahana tamin'ilay tompony andraikitra teo hoe nysangisangy izay hoe efa mpanjifa efa ela dia ela angamba fa mitona maro a dia tato foana nietsena raha momba ny kojakoja ny tokantrano dia midika izany fa tena mahomby la izy ary la fisarihana ditako hoe zava-dehibe satria fampatsevana ko hoe mampilalao a ary mampirisika ireo mpanjifa hafa koa mba hisitraka an'izany fomba fiasan'ny kosmosy fivarotan'ny kosmosy etan'izany. Ny taona 13.8 no nisokatra ny tranombarotra kosmosy ary efa misa 8.0 amin'izao ireo magazay manerana ny nosy. Misa 8 ny eto Antananarivo, 2 ny Majanga, ahitana magazay ihany koa any Tomasina, Toliara, Fianarantsoa, Ambilobe, Antsirabe, Antsinanana, Taolagniaro ary Sambava.
de ora atică ar zoni vombulan. Ei tindrei în vombulan atucuna piasaina si facazara n-am tianruani ti, tibac. Nivtru în vombulan ui tibac că tiam lasa zavata tam cam ftuna tiam puizn. Fan tibac că i-am cu tiam tichia isu, zanui fanarațin, fanachiana nanun asusuran, nan si fan cazun, fanahona țin, fanat zarzarin, famuț fuțin, fanirat ran. Am tin franțai nu ma fezare trei de ui, mi pri. Itățichi vombulan iuat, au anat în ret ua bulan retum la zaue, fanon tsmai, mahatebak, nacu, fanon tsmai în petebak. Astăzi n-am nandavan în jancu vombulan iuat, au anat în tifiza temanaractiri fam temalagas. Ni faiza miena anak, ramistin ochian nan mumbale namanau, altiari som tucanis faza te bani o natria nul ret, nacue, atsarum tuetă tima nebatebak. Fa manaf tuina ni af zan. Na kue, ramis tino kian na mumbaz, ti ari som tukanis faza te bani o natria nul ndriet. Rif zairun fata tzike dia az tzike malagas apiesan am nandava nandru. Am tukni apiesan as ti vu ambula na we te baka iti. Am fa nul nulun am tenue esu, na fa muts futsin arif am te malagas. Sarbidin te malagas, ar faiza na ma fi az. TV Plus Madagascar. Warantsika arzony eo ara hoe Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara misakafotina rehetra. Sardine Atlantique, le goût de l'authentique. Sin. Io triravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin nouveau TB Orisk box 3, antanarena mba ny pharmacie Pergola. Sin, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anul Chawanao. Moteur. Action. Hey, salut. Ela pe cu sunt arăvă, tunga. Ela pe aona, o cățe, nu vă murmură în acatico. Fara gena de tungce, e vata iza catra iza. Gine fa gati si taxi, tinga? Bande tungce, avea vate neko, nava cici nina, va mai saca, e pezo cu ina ne plem marea noci nina, ne tananan, plem mata, ori dolce, ali reta reta cu. Casa, tunga de mea catra, pe va... Ce nu ne om tira gara ta, lise? Sangi ata ne tanana, te neko, nava toate, o tan toate, o tare mina na saca, e secu in rendra fuceau, ma sikea pe minți, ce mana bul. Ata tu ești mână bulă vază, tunga de testă, pe ușa nova, două ani îi fai el la pe ani, așa că... Ați, să lua e calul, măcai nevă, nu-l lăgeba, se prea, să te uiu, tu nu am să uvuți, vă, plemă cu asta, te necona, să nu e? Ce mână bulă ne-o atanan, ce atua de Cristina, ce mă ții și fulă el de tapatap, mazul la musnă, mi-a zis, să am nealele, rum, tum, trapeta, ta, ol, ta, ol, să zi, îmi fane, n-am un nas, ea? Nu-i care le fate, siră, n de ce s-a la n-am făcut, va le ula ne an problemă în rău de ati, e ce chiar ai mândre, vine tot ziua de s-a ne... Ca ce-i soacu? Eu îl lângheam să-mi splem, mă, ta ult, ult, nu are te-na lavă pe e. Te trebuie tata sumi an le problemă în rău, va s-a avem faza, va s-a în rău, s-a... S-a vede în fața, facem ca mi se-mi tirnă noi, s-a mi se-mi tinină noi. S-a vede, ți-mi tirnă? Hai să se-mi tirnă, s-a încă ai băut, s-a mi se va-mi tine. Bine ca tot ce-o s-a mi se le tăcea în rău, va tot te oare, eu fa mea sasiu, eu fa fa ori sa rati... Bună Ramsia! Sără baca Ragla, Arura Ragla, Sără Taripi. Sără dacă nu ești de mită mure, mure. Dar n-are nu mi-a lan, nu cu dacă acta pieva, nu-l lăr ci-și fulă cu Ragla, n-are nu mi-a lan. Fa oane, fa iem farsa Ramsia. Dar ce fata ce o curte de... Că n-a fata ce o curte de... Dar n-am pa, va plemă n-a eu ce-o la PDP. Rămi-s fulante, mi-a avut ce-o dintre, n-am pară vă, dacă aveți-s fulant. S-am farță, am n-am s-a tot de xit în apină, vă mă gândi în apină, te-a fost, în apină, să-i ne pară la amse. Pe ta țara va inna... Atunci ne-am țara cu înțeva nana ne-ai siră și mi-e n-acă să-mi poavră, ne-a nu al? Te-a dat până se revenu. Te-a dat cu zi, la mintri. Tot, e manaua. Ai lăsat mâinile în noroc, am să am parte. A, ok, se va. Am parte, arăt. La, pe tine, mâine, sunt chiar din spatele lui. E nu, am zafat. Pe tacu. Am zafat, sunt chiar din spatele lui. La mine, oava, cine? Pa, te ne-am nu-i zi. E nefa. Pe tacu. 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 Pe tacu.
Aza tao mahakizintina sy mahatezitra amin'ny fananam-bola fa mampitombo ny olana eo amin'ny manodidina. Mila miasa mafy eo amin'ny fiainana. Coupé. Dia nifarana hatreto ny anjarako tamin'ity alina ity, misaotra antsika rehetra tsy nisaraka hatramin'ny farany sy belarany Rimazava kosa mbola hitondra anisongadina ho antsika rehetra indray. Veloma tompoko. Misedra olana rehefa tojo tsy fahasalamana rehefa tonga amin'ny fahanterana ireo mpiasa tena noho ny tsy fisitrahana fiahiana ara-tsosialy maro no voamahina mahasahirana lalina vokatra izany nataon'ny fitondram-panjakana laharam-pamehana nefa ny fanitarana ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny mpiasa tena ho atomboka amin'ny fisitrahana fisotrondronono izany amin'ny alalan'ny fandraisana anjara amin'ny fandoavana latsakemboka ho ny ministeran'ny asa ny fampanananasa ary ny asam-panjakana faritra voalohany anaovana andrana amin'ny fanitarana ny fiahiana ara-tsosialy eto Madagasikara ny faritra vakina karatra fanadiadiany mampitiana andriambolona sy omega ranevjanna. Maro anisy ireo mpiasa tena eto Madagasikara ny amin'ny sehatry ny fambolena sy fiompiana no tena betsaka ary mitanany larana voalohany amin'ireo sehatra sasamihafa. Raha ho an'ny faritra vakina karatra ny 7,500 mpona miasa dia amin'ny sehatry ny fambolena sy fiompiana avokoa antony anaovany ity faritra ity ho faritra andrana amin'ny fampiarana ny fanitarana ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny mpiasa tena izay fanavaozana miabo an'ny isam-batan'olona araka ny fanazavanina. Amin'izao mantsy fantatra fa lasa vesatra ho an'ny fiarahamonina sy ny fianakaviana ireo mpiasa tena rehefa tojo tsy fahasalamana na rehefa tonga amin'ny fanterana. Any amavanana izany na tonga ny fitondram-panjakana no loharam-pamehana ny fanitarana ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny mpiasa tena. Efa nisy ireo dingana samihafa natao nijerena ny fahafahana manatanteraka izany ankoatra ny fanisana ireo mpiasa tena anampy amin'ny fandraisana an-tanana azy ireo ity paikady ity araka ny fanazavana. Ho andreo olona miasa tena na ny mpiasa tena izany hoe tsy manana mpampiasa izy ireo fa afaka miasa ary manana fidiram-bola dia ny fiahiana ara-tsosialy izy ireo no hojerentsika. Amin'ny voalohany aloha ny zavatra hojerentsika voaloha dia ny resaka fisotrondronono ary ny faharoa manarakaraka izay dia ny allocation familiale. Ahafahantsika izany tena manana ataoko hoe ijana tsy ho marefo intsony ireny olona ireny ary ankoatran'izay dia ny fahasalamana izy ireo ihany koa satria izay dia anisan'ny zava-dehibe fa ny andraikitry ny knaps eto moa dia ny resaka sécurité sociale ny ireo olona mpiasa tena ireo dia ny fisotrondronono izany sy ireo allocation familiale fa tsy maintsy jerena ihany koa ny fahasalamana ho an'ny daholobe. Misy avaloe tsy ireo mpiasa misoratra ara-dalàna eo anivon'ny tahirim-pirenena ho an'ny fiahiana ara-tsosialy na knaps. Itombisy izany aorian'ny fanitarana izany ho an'ireo mpiasa tena araka ny fanazavana. Nisy androany idinikasa mikasika ny fandrosoana amin'ny andrana fanitarana fiahiana ara-tsosialy ho an'ny faritra vakina karatra. Tapitra ny fampahalalam-baovao mangasitraka antsika rehetra anaraka izany hatra amin'ny farany. Veloma tompoko. Thank you.